Ny aliny alahady 20 janoary nondaosy ny fahafatesana iantsa-pitiavana Dimbiniaina Alfara sy Andriamanjaka fanomezan-tsoina antenaina na itoady vokatry ny lozam-pifamoivozana teny Andraharo raha iny azo ny fodininy. Isan'ireo tanora teknisianina manana ny maizy azy eto amin'ny Coltivy FM ary tato no ny ara lehibe sy ny tombotra ekefa ary fahaiza-manao. Andriamanjaka fanomezan-tsoina antenaina fantatry ny rehetra amin'ny hoe toady izay nisahana ny andraikitra assistant réalisateur de Coltivy ary tompona andraikitra fandaharana maro toy ny Mirror, JV News, After ary ny fampahalalam-baovao. Teo ihany koa ny fahafehezan'ny drone naseho tamin'ireny fandaharana sy fampahalalam-baovao samihafa teto amin'ny fahitalavitra ireny. 17 taona itoady noho izao nondaosy ny fahafatesana izao. Manana ny fahaiza-manao teo amin'ny fakana sary sy horonan-tsary fa ihany koa ny fampitana mivantana fandaharana teto amin'ny Coltivy i Alfara Dimbiniaina miadana antsa-pitiavana. Isany ao ambadika ireny fandaharana toy ny Sokol, Kolontsara, Shopping TV sy ny 100% foot ireny izy. Fandalovana ny eto an-tany ka teo amin'ny 20 taonany i Alfara noho izao nondaosy ny fahafatesana izao. Olony fiarahamonina tia mifanohana sy mifanampy amin'ny manodidina azy, tia mizara ny fahaiza-manaony ary manampy ireo tanora vao hiantsehatra eo amin'ny tontolon'ny sary sy ny horonan-tsary. Nandritra izay fiarahana tamin'izy roa lahy teto amin'ny Coltivy FM izay tsapa fa tsotra sy olony fihavanana ary ny fitiavana itoady sy Alfara ary olona tia mizara faliana amin'ireo manodidina azy na tamin'ny fiteny izany na fihetsika tsikitsiky afaliana trany ny an'ny mpiara-miasa rehefa eo izy mirahalahy. Araka ny fandaram-potoana nentina teto amin'ny toeram-piasana itoady sy Alfara ny hariva teo ary nisy ny fanompoam-pivavahana ho fisaorana an'Andriamanitra tamin'izay fanomezany taona maro niarahana tamin'izy mirahalahy izay. Aorian'io iazo ny tanindrazany any Andranomanelatra Antsirabe ny nofo mangatsiaka ny antsa-pitiavana Dimbiniaina Alfara ary any no iandrasana azy mialohany anaterana azy any amin'ny fahasandrazany ny Alarobia 17 Janoary. Any Ambomiadana Andramasina kosa no anaterana ny toady ny zoma izao araka ny lamina napetraky ny fianakaviana. Lalovan-Draumainty tojo andro manjombona ny eno Manjerikolo noho ny fahalasan'ireto teknisiana amin'ny rahalahy isan'ny sangany amin'ny ekipa na ato amin'ny Coltivy FM izany na amin'ny Caprod. Tanora matianina tamin'ny asany andreketany ary tsy nitsahatra nampitombo ny fahaiza-manaony itoady sy Alfara tato amin'ny Coltivy FM. Androany ankona ny mpiara-miasa rehetra ary saika tsy nino fa lasa itoady sy Alfara. Kina tsy nahateny latsa-dranomaso fa nilaozany namana, rahalahy, zanaka izay tsy ho voakosoka ao am-po mandrakizay. Mandria mpiadanana toady sy Alfara.